Bijouterie Santia, mi vite vous la mène, Manuel Chano, ni Logitech. Préparer un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Tendance Meubles, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meubles, la qualité à petit prix. Faller Yvon Bandi, Villa Prado Antanmen. Madi ou Citron Jason Vova ou Vouftavoun, Miss Anja Vosar Makiran. Artri Plaction Yan Q, hein? Flair, stylo pour tous. Manoura Chatsar, Nerakam ni stylo Flair, c'est le JT. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tchak chin chin, il y a la cam le JT. Telma, Safitk numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Alors, si vous avez une fois, en octobre, vous avez une fois, vous avez une fois, ni ansure parlementaire andray andraikitra amin'ny fanokafana ny ady hevitry ny fanitsiana ny lalam-panorenana ny filoham-pirenena eradjonalmantianina fa eo ampitadiavana ireo voafonja misa dimy rahalahy tafaporitsaka teny amin'ny fonjany tsiafa tamin'ny farany herinandro lasa teo ny tompony andraikitra amin'izao fotoana tsy ho faritra miny intsony ireo faritra sasany any atsimony nosy hoy ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarimariam-pirenena androany manamafy ny lalàna manjaran'ny fifindramonina makao etats-unis ny filoha donald trump amin'izao fotoana izao ankafaliana tahaka ny mahazatra moa izany no hiarana aminao atao anatiny le JT asaina mpanajana ianao hiaraka aminay hatramin'ny farany Oui, il y a des sports, Harry, ni Sharana, ni Francis Turpokusa, nous, Andrafaka, ni Tapa, ni Farua, Saoudi, Yara, Nultam, Nau, ni Actus, ni Alaune, ni Tenak, Miarakam, ni Pierre Dina, Razaframan. Alors, ni fana pa kievitra ministera ni fana piazam-pirenena ni sany tsimbolan'ny verina antsikony mpianatra ao amin'ny drenina Analamanga amin'ity herinandro ity ho fisoroana moa izany ny fiparitahan'ny valanaretina pesta eny anivon'ny sekoly raha nitatitra voaraiky kosa dia efa saika nandrarahana fanafody avokoa ny ankamaroan'ny EPP 50% eto Antananarivo renivohitra takzay ihany koa ireo sekoly tsy miankina mahery ny 700 izany mandry kokoa noho izany ny sain'ireo ray aman-dreny sy hoe any an-trano ny zanany amin'izao fotoan'izao fa tsy mianatra aloha na izany aza nefa dia milaza ho matiantoka ihany ny ray aman-dreny mpianatra amin'ny fandoavana saram-pianarana feno ao anatin'ny iray volana nitety tokantrano vitsivitsy ary mitatra amintsika ny hevitra ireo ray aman-dreny ary miaro soroja raraka sy zora andretsalama ny verimpotsiny ireto ankizy reto androany maraina na dia efa nivonina tamin'ny fanamiana sy ny kitapo aza fa hoe hianatra miampirinandro indray izany ny fotoana tsy andehanany any an-tsekoly manahoana ary ny fandraisany iray aman-dreny izay trango izay ohatra ny soa voatapitra zany kely ilay kizy izany amin'ilay hoe efa nafana fo hiverina hianatra dia hoe mbola tsy mianatra indray dia lasa somary mikorotana ny saina amin'izay na izany aza hatramin'ny nampahoraka ny pesta mandry kokoa ny sain'ny iray aman-dreny hoe ao an-trano ny zanany fa tsy mankany an-tsekoly saika mitovy kosa nefa ny hevitra izy ireo momba ny fandoavana saram-pianarana nisy tamin'ireo sekoly azandroany no ny safidy ny anome entimody fotsiny ny mpianatra matsiaro matiantoka be mihitsy ny ay satria ny ekolazy aloha isam-bolana ohatra ny matsiaro matiantoka amin'ilay fandoavana ekolazy ny mpianatra eny e tena izy aloha izany resaka piasta tokony tsy hianatra mihitsy aloha ny mpianatra amin'ny ankapobeny mangina sy ny katombaravarana avokoa ireo sekoly no tetezina teto andrenivohitra raha toa ka mbola nisy tamin'ireo sekoly tsy miankina no nahitana mpianatra tamin'ny fiandohan'ny herinandro lasa iny
Fa namoaka vola ray faingo dimitapitrisa dolara ho an'i Madagasikara nytahiry ho an'ny vonjitahitra eo amin'ny OMS vondro iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana zany sy fanampiana arabola izay hatokana iray manontolo amin'ny fifehezana ny valana aretina peste. Mbola eo ampiandrasana ireo fanampiana arabola afy i Madagasikara amin'izao fotoana. Efa nisy ny antsona alefan'ny OMS nangatahana 5,500 dolara mba hiatrehana ny aretina sy hamonjena ain'olona marobe mihoatra izay efa ataon'ny fitondram-panjakana. Fantatra ihany koa fa efa nisy ny fizarana fanafody antibiotika misa ray faingo roa tapitrisa ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana araka ny tatitra nataon'ny OMS hatrany. Olona mahery ny 5,000 no azo tsaboana amin'izany ary manodidina ny iray hetsy kosa ireo olona azo soroana amin'izany fanafody antibiotika izany. Azo tsaboana tsara ny aretina pesta raha voatily mialoha efa amperinasa manome fomba fisoroana ny aretina ho an'ny tsirairay ireo tompona andraikitra hoy ny solotenany OMS eto Madagasikara Ramatoa Charlotte Ndiaye. Eo amin'ny lafin'ny politika kosa dia ny antso ireo parlementaira handray andraikitra amin'ny fanokafana ny ady hevitry ny fanitsiana ny lalam-panorenana ny filohan'ny repoblika. Tsy ireo parlementaira ihany anefa fa ireo mpisehatra eo amin'ny fiainam-pirenena rehetra mba irindrany ny lalam-panorenana amin'ny vanim-potoana iainana sy iondranana fitoniana ho an'ny rehetra. Mitondra ady hevitra filoham-pirenena. Ny sasany dia tsy malala fa tsy nytonga dia anohatra fotsiny fa tsy mipetraka mandinika an'izany. Filoham-pirenena dia nivoaka avy amin'ny fifidianana izay nalalaka ny raisany rehetra sy madio. Raro loatra ny filoham-pirenena raha mieritreritra ny fifidianana mivalambe fosiro arivo raha mijery ny fomba rehetra tokony anoizantsika sy ametrahantsika hetry mpifidianana tahaka izany. Betsaka ny adihevitra tao anatin'izany. Ny filoham-pirenena tsy niteny taminao hoe tsy maintsy ity lalanao fa adidiny filoham-pirenena maray amandrayn'ny firenena amin'ny arovana ny fiandrianam-pirenena amin'ny fiangona firaisam-pirenena ny milaza amintsika fa mety isy olana tahaka izao. Jereo tenio zandry parlementaira, tenio zandry lobofidy maro samihafa, tenio zandry olona any amin'ny fiarahamorom-pirenena maro samihafa, tenio zandry ianareo amin'ny fivavahana maro samihafa. Ampetrao ny ady hevitra amin'izany. Tsy maresy lahatra antsika loaka tao. Tsisy tokony baiko antsika amin'izany na firenena vaizana vaiza. Tsy tokony isam-piorora antsika amin'izany ny avy ato anatiny. Ady hevitra malalaka no tokony ataontsika amin'izany. Ady hevitra zay tsy mijery afa-tsy ny tompontsoa ny firenena. Izay mikasika n'iny ny lafim-baovao sosialy sy ny fandriam-pahalemana no hozerentsika ao aoriany ireto dokam-barotra ireto. Ianao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao ary jery ireo vaovao mikasika ny fandriam-pahalemana amin'ny ankapobeny isika ao anatiny ireto actu ireto. ISIM, Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise. ISIM, la réussite à la portée de tous. Saika efa antitra avokoa amin'izao fotoana ireo fonja manerana an'i Madagasikara ary misedra olana ara-teknika avokoa ny sasany amin'izy ireny. Noho izay indrindra dia voafonja misa 5,000,000 no tafapiritsaka teny amin'ny fonja ny Tiafa tamin'ny farany herinandro lasa teo. Efa manao ny fomba rehetra ahafahana mitady azy ireo kosa amin'izao fotoana ireo tompona andraikitra misahana izany vaovao tateriny feno anjariana sy anjara kotonozainy. Adiny 3 isan'andro ihany no mandeha ny herinaratra ety amin'ny fonjan'ny Tiafa ary ao anatin'ny azona tanteraka ny fonja mandramarain'ny andro. Niaryny asabotsy ny folahateo ary dia tafavoakan'ny fonja tsy nisy nahatsikaritra ireo gadra 5,000,000 ary tsy mbola mifantatra hatramin'izao izay toerana misy azy ireo. Ny efatra amin'izy ireo dia voaroro tamin'ny fitazomana basy ara-dalàna ary voatondro fampikambana ao amin'ny antambazotran'izy olona eto andrenivohitra.
dia irazavana tsalamasolo ny aina teraka ny 25 mars 2027 arivo tao ambohibary manjakandrina ary moninao ikianja ambomangakely irandria malala feno setra safidy teraka ny 25 septambra 2027 arivo teraka simonina tao akorondrano irandria mparan'i David Roland teraka ny 2 desambra 2027 arivo tao befelatanana ary monina ho anosopatrana ay rajoelina Christian tanteraka teraka ny 20 mars 2027 arivo tao analamahintsy ary mipetraka i manjakaray irandrianarimalana kosa na ira telo dia teraka ny 15 desambra tao bongabe vonolona kosa no nahavoriory azy ka natonga azy tao tsefamy zany vaovaovao ray efa matianina amin'ny resaka fitrandrahana ambany tany ity farany ary nanampy tamin'ny fivoana tao anatin'ity fonjy ity izany fahaizana izany Eh, ny hita maso zany aloha dia ilay dalazo mihitsy no lavahany zareo avy aty anatiny dia mangady any ambany any izy mangady any ambany ohatra manao sous-marin io dia mangady any izy dia mivoaka indray avy ary ambadika ary kara zany hoe nangadiana mihitsy la avy ao aty anatin'la cellule zay nipetrahany zareo eny e tsy maintsy nianitra rindrina izy rehefa tafavoaka n'lay cellule nandaty izy nandaty dia mivoaka indray izy avy ary amin'ny farany tamboary satria mbola ao anatina tamboho ray faran'lay izy a dia eo amin'izay izy vao niakatra tamboho nidina teny fotony ny jiany zavanisy ny filohan'ny syndikan'ny mpiandro fonja vaovao razafindranamana piero omaly raha ny fantatra takona ny reto gadra tafatsoaka ireto amin'ny afo ilay vavandavaka nahafahan'izy ireo nitsoaka efa andalam-pikareo anazy ireo ankehitriny ny mpitandro ny filaminana ka manantena ny fiara-miasa amin'ny vahoaka ihany koa amin'ny fanomezana loharanom-baovao mahakasika azy ireo etsy ankilany androany no natsangana tamin'ny fomba ofisialyny bravovaon'ny syndikan'ny mpiandro fonja voafidy filohan'izany irazafindranamana piero inspecteur d'administration penitentiaire lasa secretaira jeneraly kosa ny filoha teo aloha rial dedero solotena ny avy amin'ny contrôle sy education kosa irazafy celestin ny avy eo amin'ny grefia kosa dia raha maro ilay andriany irena ary iramparamanana elizie kosa no solotenandreo mpiandro fonja tsahivina fa ity no lositra faharoa niseho tato anatin'izay volana izay kadra misy araky ambe folo ihany koa no tafatsoaka tany amin'ny fonjana ambatondrazaka ny 20 septambra lasa teo izay mbola tsy hita ny sasany amin'izy ireo hatramin'izao areto zany dia manao ny fisavana sy ny famantaran'ireo olona ny avao amin'ny brigady nandorany fotsy a raha eo anivon'ny zandarimaria pirenena izany sy naparitaka maneran'ireo faripiadidiny zandarimaria pirenena avokoa sy ny vondro tompilovan'ny zandarimaria pirenena ihany koa ny mombamomba ireo gadra izay sy nandositra ireo zany hoe efa amperinasa ny efa lasa ihany koa manomboka ihany koa moa zany a ny fitadiavana ireo gadra nitsoaka ireo fa malohana izay fandriam-pahalemana izay hatrany a dia mbola mitohy ny vaovao antsika ampiadiny I mikasika izay fandriam-pahalemana izay te hivato labradorita izay kamion no sarony zandarimariam-pirenena tany ilaka avony akaiky ny ambositra omaly eo ampanaovana ny fikaroana ny taratasy mazava mikasika ny taratasy ny izany vato sarobidy izany ireo tompony andraikitra amin'izao fotoana izao efa tanana ao ambositra kosa ireo vato sarobidy ireo amin'izao fotoana izao fantatra fa polisy iray no tratra ny iray tsikombakomba amin'izany tranga izany hony eo anivony zandarimariam-pirenena rehefa nijerevana moa zany ny basy teny ampelatanany verifiana basy makarovy zay tsy dotation any polisy nasionala ary voakiky ny numerony izy io ny bala niaraka taminy koa zany hoe bala loty soma samihafa zay tsy an'ny polisy nasionala dikan'izay zany a voatazona koa ilay polisy io a ao anatin'ny fikaroana ny tokony sy ny fisoroana zany mba tsy siny asanjolasy tsy siny karazany hoe kaboraraka amin'ny risika fitazomana basy io efa manao an'izany eo anivon'ny gendarmeria ary manao an'izany koa izy amin'izay rehetra tsy manaraka n'io lalàna io noho ny ezaka efa nataon'ny teo anivon'ny zandarimariam-pirenena amin'ny fitandroana ny fahalemana azo lazaina fa tsy ho faritra mena intsony ireo faritra sasany any antsimony nosy hoy ny sekretairam-panjakana miadidiny zandarimariam-pirenena mba hanoizana ny ezaka efa nataon'ireo mpitandro ny filaminana nefa dia ilaina ny hahazoany zandarimariam-pirenena angidim-by miisa roa hoiatran'ny ministra fantatra androany ihany koa ireo fepetra raisin'ny mpitandro ny filaminana amin'ireo bokinomby alatra mitatitra ny vaovao mikasika izay imiora miaronjatofo sy kasambola manana tsy mbola manana angidim-by atretin'ny zandarimariam-pirenena entiny manatanteraka ny asany hoy ny ministra sekretaira-panjakana miadidiny zandarimariam-pirenena androany
tombony amin'ny fanatanterahana ny asa eo amin'ny fitandroan'ny lafiny fandriam-pahalemana indrindra amin'ny asandalo sy ny alatromby nefa ny fananana izany fitaovana izany. Fa raha ny teny aho hoe ny zandarimaria dia mitady angidimby anankiroa entina hiady amin'ny asandahalo a dia angidimbia mahazaka olona eo amin'ny 5,000 eo. Zay zany ny ataony anateritreritro. Mahazaka olona eo amin'ny 5,000 eo raha kely indrindra dia ny entana koa mifanahatsahana amin'izay satria naninona. Zandarimaria dia hiady amin'ny asandahalo a dia hanenjika ny mpanao ratsy hisambotra azy a dia hanolotra azy a any amin'ny fitsarana. Noho ny ezaka efa vitany zandarimariam-pirenena tsy sokajiana ho isan'ireo faritra mena intsony Betsioky ho hiatran'ny ministra androany. Fa ankoatra izay, ao anatin'ny fizahana ireo olona mampiasa bokinomby efa niasa ny eo anivon'ny zandarimariam-pirenena manomboka izao. Fa manana produit zareo fanasorana an'ilay soratra amin'ilay volonomby ary miverina lasa vierge zany le linina misy an'ilay fanoratana volonomby io. Eo zany a no tratra ilay olonoka nanoro ny veterinera anankiray izay miasa eny Pasika ary tany koa natratrarana zany fiba efa voadio koa efa vonona nanoratana volonomby vaovao. Ary rehefa nanoro ny namany ndraiky koa zao zany tany amin'ny tsenanomby tany Soavinandrinitasy a dia 5 zany totaly nitratra tamin'izy ireo. Ny tao anatin'io zany misy anankiroa izay miasa ao amina madama anankiray a izay mpikambana ao madahomby. Dia izy io zany ankety efa mandeha fa anankiefatra tamin'ireo no niditra fonja vonjimaika. Ny 5 zany moa nahazo fafana vonjimaika anisan'izay ilay veterinera izay fositra ilay zavatra io. Ho fanahorana ny fivezivezen'ny karaman'ireo zandarera ny faritra eto Madagasikara dia vita sy ny androany fifanaraham-piara-miasan'ny banky BNI sy ny zandarimariam-pirenena. Fa nisintona ny fitorin'ny gazety mpiseho isan'andro Free News Honoré Rakotomanana taorian'ny fifanantonan'ny roa tonta androany. Tontosa io tolakandro io teny amin'ny lampana teny Merandola izany fionana izany. Ny gazety Free News izay namoaka vaovao tsy marina mikasika ny filohan'ny anteny Merandola. Andahoazana ny vaovao mikasika izay fifanantonana izay miaraka amin'ny miotra miaranjatovy sy Kasambolamanana. Ny filoha talia jeneraly ny Free News Lalatiana Rakotondrazafy niaraka tamin'ireo mpisolo vavany miisa roa no tonga nanantona teny amin'ny lampana teny Merandola io tolakandro io. Naharitra ora roa ny fionan'ny roa tonta ary nanatrika ihany koa ny fotoana ny mpisolo vavany anteny Merandola. Rehefa teo moa zany izy aho hoe manamafy a ny fialantsiny a ny prezidanten'ny Ecurie a dia ho zaho hoe ina moa ny lava-dehibe amintsika malagasy a dia ny fihavanana. Tsy aivina fa namoaka lahatsoratra momba ity filohan'ny andrim-panjakana ity ny gazety ny Lalatiana Rakotondrazafy ny 20 ny volana may lasa teo nampitondray ny lohanteny hoe mpitondra fanjakana manankarena tampoka nanangana trano mijoalajoala misy rihana 5 i Honoré Rakotomanana. Rehefa nahita izany ny filohan'ny anteny Merandola dia nangataka ny anitsiny ny gazety izany vaovao tsy marina izany ka rehefa nizingizina ity gazety ity dia nitory ny filohan'ny anteny Merandola Honoré Rakotomanana. Rehefa ohatra manolotra amin'ny gazety ianareo a dia mbarazao daoly a zay voalazan'ilay lalàna fa azaky ny tapan'ny lalàna ihany a lozainareo. Zany zany dia tsy hoe anako fa zao zany ohatra zao a misy a ataontsika hoe lorano a avy amin'ny ataontsika hoe resam-pirenena source international dia ny matetika voalazanareo zany a ny 5,000 ao amin'ny fanambarana ny zon'olombelona na hoe déclaration universelle des droits de l'homme zany zay le hoe iny le zo raha ny tena hoe ataontsika afoizina angamba zaogny ny hoe ny zo ny fahafahanao sy ny zonao a dia voafetra eo anatrehan'ny fahafahan'ny hafa sy zon'ny hafa ray izay. Nanitratery ny filohan'ny anteny Merandola androany kosa fa ilaina trany ny anamarinan'ny mpanao gazety ny vaovaovao angony. Nolazainy ihany koa fa tokony fanoerana ara-demokratika no ataon'ny mpanao gazety mpanohitra ny fitondrana fa tsy fanoerana botolo fotsiny. Izay vaovao izay ihany koa no mitondra amintsika amin'ny maresaka any ivelany. Manamafy ny lalàna manjaran'ny fifindramonina makao Etats-Unis ny filoha Donald Trump amin'izao fotoana izao. Isan'izany ohatra ny fanafainganana ny fampodiana ireo Dreamers monina ao Etats-Unis izay tsy manana antota taratasy manjava.
Donald Trump durcit le ton sur l'immigration. Namoka alistra vavao hamezana ireo mpifindra monina ao Etats-Unis ny filoha amerikana Donald Trump. Isan'ireo fepetra takiny ao anatin'izany tokony hamitana aingana ny rindrina manasaraka ny sisitan'ny Etats-Unis amin'ny Meksika. Eo ihany koa ny fanafainganana ny fepetra rehetra hamerenana ireo Dreamers any amin'ny tany niviany avy. Efa tafiditra tao anatin'ny programa nasany Donald Trump rahateo izany. Nalefa ny filoha amerikana tany amin'ireo mpikambana ao amin'ny kongresy amerikana ireo fepetra ireo. Ho fendeveno arak'izany fandaharam-potoanan'izy ireo amin'ny volana ambony iny. Izy ireo mantsy no andrososokevitra ho an'ireo Dreamers ireo. Raha tsy ahivina na nafoana ny daka na ny lalàna miaro ireo Dreamers monina ao Etats-Unis izay tsy manana antota taratasy mazava ny filoha amerikana iray volana lasa izay. Fa tobin-tsolika azo taoganano ny poka ny sabotsy alina ifo alahady teo manodidina ny fito teo ny eo ireo olona maty ary tafiakatra 30 ireo naratra mafy raha ny salanisa ofisialy farany voaka. Tsy fantatra mazava moa ny antony fipoahana. Tamin'ny sabotsy alina ifo alahateo no nirehitra ity tobin-tsolika iray tao Akra renivohitrigana ity. Tsy voafehy ny afo noho ny fahatarany mpamonjy vona ka nitarika ny fipoahan'ilay tobin-tsolika iray hafa teo akaikiny ora vitsy taty aoriana. Manodidina ny fito ireo olona fantatra fa namony aina tamin'izany. 30 ireo naratra mafy raha nitarimarika voaray farany ary manaraka fitsaboana aingana any an-toerana. Mitsoaka avokoa izahay isan'ireo naratra aho izay re ny tongotra sy ny tanana. Regardez mes mains. Et regardez là aussi. Tsy mbola nanome fanazavana treto ny tompony andraikitra ho an-toerana mikasiky ny loza iny. Misy fitandremana kosa no nambaran'ireo mpamono afy fa nitarika ny loza. Marina mantsy fa efa nitrangana fipoahana tahak'izao tao Akra ny taona 5 sy 8 arivo, 6 sy 8 arivo ka mandirina ny 200 ireo namony aina tamin'izany. Anaraka dokam-barotra fo isika taorin' ireny vaovao natolotra ireny rehefa aorin' izay dia misy kosa ireo zanam-pandaharana izay ho arahantsika amin'izany. Iresaka baolina kitra rano iray isika ao anatin'ny Idesport. Andro natokana ho an'ilay tantsambo espaniola i Christophe Colomb androany dia nanontaniana tao anatin'ny ohianao azy ny mampiavaka ity tantsambo ity teo amin'ny fiainany. Ankoatra izay moa dia ho avy eo i Francis Turboa amin'izay tapany faharoa izay atreo ihany koa aloha ny fiarako taminao tompoklasy tompoko vavy asa misaraka aminay. Esoranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao ary miditra anatin'ny tapany faharoa isika izay ireo zanam-pandaharana toy ny ohianao ny Idesport miaraka amin'ny Francis Turbo ihany koa tonga soandray amin'ity alasinainy ity. Ie, misaotra indrindra, miarahabanao Jery, miarahaba anareo namana mpiara-miasa rehetrarehetra ary dia miarahaba anareo namana mpijery rehetrarehetra. Salama aby tompoko. Andahorintsika iara ijery ny miteniteny foana. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètre, ninnin, fayano, librime. Manul Tawanao. Miezaka ihany tena na aiza na aiza mitoerana izay andehanana mba iresaka loha hevitra hafa. Fa dia ilay pesta tsy maintsy miditra foana naiza naiza ny andehananao izany izao e. Dia miresaka ny pesta foana ny olona na voambiona ny voalohany na efa miresaka efa elaela eo miresaka zavatra hafa na manao zavatra hafa dia tsy maintsy pesta ihany ny farany satria tamin'ity androandroany ity izany izao dia efa nahandry resam-baovao ihany koa fa dia miparitaka eran'Antananarivo mihitsy ny pesta tratra koa izay eny Andohalo fotseny izany dia tsy misy afa-tsy ny fitandremana no atao ary dia fanentanana foana moa izany zaho izany amin'ny maha olom-pirenena sy amin'ny mampanentana amin'ny radio sy amin'ny tele tena koa dia tsy mitsahatra tsy kivy mihitsy a ny miteny hoe mitandrema isika rehetra fa tsy misy olona afaky ny teny hoe zahay tsy voakitikitika izany fa tena itsika mianakavy izao dia mety ho tratra n'ilay aretina pesta daholo anatin'izany mazava ho azy a zah zay miteny aminareo izao ialako tsino a fa tena ohatra ny mampieritreritra foana ny hoe misy fepetra ray sy ny fitondram-panjakana dia ohatra mametra-pantaniana foana ny olona hoe ary ny etsika momba ny zanna ve mba vaokasika izany ary
ary nitsika mambany famadiana ve voakasika ary ny amin'ny resaka fiangonana ve voakasika tompoko tsy mialonjafy ny hafatra nomeny fitondram-panjakana fa ny famorim-bahoaka rehetra na aiza na aiza dia tafiditra ho anatin'ilay fandrarana daholo ny fandrarana nge tsy hoe hisazy omeny fanjakana akory tsy hoe hosaziana nge akory ianao fa asakasakao raha sanatrika mianaka ao amin'ny famorim-bahoaka ataonao ny vahoaka tsy voatery hoe vahoaka mandoa vola fa mety vahoaka tsy mandoa vola ihany koa fa mamory vahoaka ianao a dia mety efa mihanaka ao anatin'ny toerana amorim-bahoaka io ny aretina peste anisan'izany ohatra zao napetritra ahoana tokoa moa zany zao ny any am-piangonana raha ohatra ka dia hitoraka asibosy zany ny olo any am-piangonana nefa tsy akeny mopera zany tsy akeny paster zany tsy akeny mpitarika vavany zany anokasibosy anao de andeha ny hira zany isan-karazany ohatra nyteny de itenanao zany hoe ataovy ataotsika ny hira za miara-misotra isika miara-misotra isika hoany jerosalem de tonga am'izay ary dia tonga eto amin'ny fotoana izarana ny communio masina ary sika tompoko dia mitsangana ianareo iara hitsangana amin'ny kavaliana sika andray an'izany communio masina izany mitsangana ny olona andray communio ary dia manolotra ny communio ny mopera vatan'ny kristy amen etreretinareo fa tsy mahatsikaiky ve zany any am-piangonana sa hoe tsy anao kasibosy ianao satria eny ozy izy lay mpivavaka ny faliana tamin'ny komalamaraina mantsy andao ivavaka raha fransisy fa ianao ve tsy mahatokony herin'andriamanitra rehefa tsy mahatokony herin'andriamanitra ianao a dia aza mivavaka dia hoe aho hoe amin'ny maha-olombelona ny tenako a tena mbola mahatsapo aho fa mbola marefo ary dia ny hery ny finoko ny tanjaky ny finoko satria tena mila finoana ary izy mbola tsy hatoetra n'io aretina io tompoko fa tena mialatsiny sady mitsikitsika aho miresaka amin'le olona am'izany dia mivavaho anay ho ary satria fantatro ianao fa tena manana finoana enjana be mihitsy mivavaho anay fa zay tena mbola marefo zahay eo miresaka finoana misaotra tompoko nakoatran'izany dia mba nitondra sary any ialana am'izany rehetrarehetra zany tondra sary ah satria fa nyteny moa zany hoe mba raha mba manana anyreny sary tsy voatery ampitsikitsika fa mahafinaritra ohatra sika dia alefa sodi amin'ny francis razafiarison ao anaty facebook na namako ianao na tsy namako afaka mandefa sary eo foana na amin'ny francis turbo arobase yahoo.fr reto ny sary nangony ko zaho nanangona any reto ary dia charité bien ordonnée hoy nyteny frantsay izay a dia ny tenako no anomboako an'izany ao mahajanga ao betsaka ny olona mahafantatra an'izy ity fa vitsy ny mbola nahita azy a fa dia zao asehoko anareo zao ity justin pierre ty de bandy mpanao hosodoko ao mahajanga ao misy sarin'olona be diabe ao a anisan'izany mba eo ny sariko ary dia asehoko anareo zao toy izao ny sariko eo amin'ny tokotanin'io bandy io a eo atya manjary soa atya misy an'izy io eo nge le sary manaraka eo ny somary gros gros plan zay le izy a io ny sariko io a ary dia misaotra ny justin pierre anisan'ny mpahay sary izy ary dia ny sarin'ireo olo malaza ohatrana rehetra dia ireo daholo zahay malaza am'izao fotoana zao ea misy olona efa malaza tsy fantatra reo koa angeba anaty am'izany dia ny sary manaraka kosa indray a resaka artiste ihany kosa tsy hitanareo tsara ny zavatra tiako aseho eto fa tany mahela tany ambahy azafady eo anelanelany mananjary sy nosy varika ny misy an'ity fa io dia tsy liva spectacle ampasy magneva ambahy tamin'ny 22 jolay fa tsy liva au grand complet ampasy magneva zay no fampisoana tamin'io jereo tsika tsara ny au grand complet fa mbola iseho soratra ohatra ndreny rehefa avy eo manaraka dia sy soratra tsisy diso mihitsy fa fifaneseny reto toeram-pivavahana ho folo point reto ndetia voalohany indrindra trano fivavahana vao ny oloko ao amin'ny mandafort ny manaraka zany fiangonana pentecôtiste eto madagasikara ny manaraka io fiangonana pentecôtiste mitambatra ary ny manaraka io église église assemblée de dieu ary hitanao io poto ao ambadika io poton jirama io eo anelanelan'io poto io sy ty église assemblée de dieu tya mbola misy anankiray ao ary dia nalaiko sary mitokana mihitsy a satria tsy voatazana avy ato lay izy dia ny manaraka ao zany engane mba ho hitako io lay izy fiangonana ara-pilazantsara full point hitanareo izy zany ny akoatran'iny a ao amretoreto afisifisy hitatsika eto seroa reto a dikan'izany mivavaka ny olona any full point any andrangazaha dia misy hôtely ohatran'izao tazantsika izao io ny anaran'la hôtely tia mipetaka ty a hôtely zaka musulman fa io le hôtely isakafoanana io eto misakafo maraina rehefa miainga avy eo a sonerany vongo miangy amin'ny efatra maraina andeha ho any a mananara amin'ny enin'ora sasany tonga eto amin'ity toerany tya dia eto no misakafo maraina io ny anaran'le hôtely vita amin'ny béton soma tsara falitrano dia vita amin'ny falafa dia ny sary manaraka moa dia hôtely any imorona any azafady any a seranambe any akaikikaiky ny mananara any io hôtely giliana soupe vary chambre ao anatin'la hôtely misy an'izany daholo ny sary manaraka dia tao anatina hôtely anankiray tao sonerany vongo ao vaketsika le izy cher clientèle
tout objet valeureux, or, argent, non confié, conjugué dans le verbe, à la réception, l'hôtel déclin, décline, comme si c'est sûr. Toutes les responsabilités gérant. Am tel malagasy ny dikany ho anare maizy mamaky ho anare mpanjifa ny zavatra misy valera rehetra tahaka ny vola volamena izay tsy naseho na tsy napetraka tamin'ny mpandray réception dia tsy tompona andraikitra izahay tompona andraikitra sôra tompona mba hoe tsika mba mitsikitsiky amin'izao andro ny pesta mamely izao sôtra francis sôtra anao tamin'ireny a hanohy ny fotoana isika hijery ny zanam-pandarana manaraka dia ny idesport Paola kitra ranoray dia ny fizotra ny vokatra fara fizotra sy ny vokatra farany moa izany eo amin'ny fifanitsanana isambondrona hiatrehana ny fiadiana izay ho tompondaka eratany ho fantatsika ato anatin'ny desport ihany koa ireo ekipa efatra tafita ho an'ny poule des as ho fiadiana izay ho tompondaka ny Madagasikara ary ny ho fandaharany lalao ny ampahefandalana ho an'ny fiadiana ny amboaran'ny Madagasikara na ny Telma Coupe de Madagasikara sy ny maro hafa izany vaovao nangono ny andro lalain'Andriamasy Misara Zavinjatovo. Ny tomboisa ireo ekipam-pirenena tafita ho amin'ny fiadinana izay ho tompondaka eran-tany atao an'i Rosia ny 7-folo jona ka hatramin'ny 10 jolay ho avy io. Ho an'ny confederasiona afrikana aloha dia tafita ihany koa ny super eagles nigeriana ka nanampisa ny faraon'ny Egypta. Ampiny akarandry Obi Mikel sy ny ekipany ny fandresena tamin'ny sarainy ohatra any Zambia tao amin'ny kianjany Godswill Akpabio tany ho io. Ny amaro ihany koa ireo ekipam-pirenena eropeana tafita taorian'i Rosia mpampiantrano sy Belgika ary Allemagne dia samy tafakatra ihany koa i Angletera sy Espagne ary Pologne. Ny anglisy nanilika ny Lituania tamin'ny sarainy ohatra tamin'ny alalan'ity penalty ny Dakan Kane ity na dia efa resan'ny Frantsa azy zareo talohan'izao. Espagne kosa nanamontsa ny Israela tamin'ny isa 4-0 ary Pologne nanilika ny Montenegro tamin'ny isa 4-2. Efa tany ny faram-pany lalao vao afaka ny sikoary Lewandowski sy ny ekipany. Ny ampin'ny Costa Rica kosa tetsankilan'izany ireo ekipa tafakatra tao amin'ny faritra Amerika Avaratra sy Amerika Afony ary Karaiba. Efa tany fanampotoana nefa ny Los Ticos vao tafavoaka rehefa nasala nisa nanoloanan'ny Honduras. Tsy mbola misy afa-tsy Brezila kosa tretiny ho an'i Rosia amin'ireo ekipam-pirenena any Amerika Atsimo. Taoriana iray noraina ny lohan'ny Uruguay dia mbola voatana amin'ny Peroa ady sala samytsy ny toko i Lionel Messi sy ny Argentine. Mety atrika alalao sakana mihitsy izy ireo vao afaka nantena ho an'i Rosia. Ary ny any Azia dia ekipa efatra izao no efa fantatra fa hiatrika mondial dia i Korea Avaratra, Japon, Iran ary Arabia Saoudite. Na dia efa resin'i Australia aza ry Les Faucons Saoudiana dia tafita ihany rehefa nilikan'i Japon tamin'ny sarainy ohatra. Mazava azy fa mbola hitoy hatrany ny fanitsanana isambonina ho an'ity fiatrehana ny mondiala 2018 atao an'i Rosia ity. Lavi ny Bahrein Madagasikara tamin'ny isa 2-0 ny Crane Ougande nandritra ny lao ara-piralahiana no tanterahany 4 oktobra lasa teo tany Kampala. Ry zareo Ougande tamin'ny alalan'ny Nampole no natafiditra ny baolina voalohany. Tsy nahetsika mihitsy i Dabo mpianatra atokazo malagasy teto. Efa akaiky ala sasatra no nasala nisy isika tamin'ny alalan'ny Carolus izay nandaka ny penalty. Nidona tamin'ny tsato bi ary niverina teo anoloany ka nodaka mora foana nampikobana ny aratin'ny Ouganda. Na dia niezaka nampinisa aza ry zareo Ougande dia tsy nahita intsony. Isika indray natafiditra baolina fandroany tamin'ny alalan'ny Carolus hatrany izay tsara tolotra avy tany amin'ny dafe teo amin'ny hitra 7-80. Vokatra tsara ao anatin'ny fanomanantena amin'ny Barea hiatrika ny mondiala ka hifandonantsika amin'ny Senegal ny volana martsa amin'ny taona ho avy io izany. Marina fa mpilalaopila ravinahitra avokoa no nandrafitra ny Barea tamin'ity. Taoriana ireo andro maromaro nanaovan'ny dingana faharoa ny fiadinana izay tompondaka Madagasikara dia fantatra ireo ekipa efatra tafita amin'ny poule des as. Tamin'ny Majanga dia tafita mora foana ny Knapsa Sporitas saika resiny ity tompondaka farany ity avokoa ireo nifananana taminy ka ny HZM amparafara volana no mitsanona tamin'ny isa 5 nandritra ny andro farany alahady lasa teo. Na zany dia tafita ihany koa ny solitena loatra mangoro satria resin'izy ireo tamin'ny gol average ny Atisaya. Na dia nandresany FCM eva azy ity farany malotolakandro. Tamin'ny fianaratsoandray dia avotry ny fandresena ny LGK Plus tamin'ny isa 3 ny Kosfa. Ireto farany izay saika nitovisa tamin'ny RTS Tsetmada, Knapsa Sporitas sy tompondaka farany, HZM amparafara vola loatra mangoro, LGK Plus analamanga ary Kosfa analamanga izany no hiatrika amin'ny poule des as na nidigna farany ny fiadinana izay tompondaka Madagasikara amin'ity taona ity. Ho tanterana ny 2020 ka hatramin'ny 25 oktobra ho avy izao any amin'ny kianjana pasambazaha fianaratsoana no mandroso ary 2020 ka hatramin'ny 25 novambra kosa nalao miverina.
Tontosana izy malasa teo tena amin'ny futsal andraharo ny antsapaka namaritana toy ny fiadinana ambara Madagasikara, manomboka eo amin'ny lopa efa dalana ka hatramin'ny lopa marana. Noho ny fandaminana napetraka eo fitaizana malagasy taranja bola kitra eo amin'ny toerana, dia napetraka ho loham-bonina tamin'ny fianaratsoany LGCO Plus, ary ny fosa junior kosa no any Mahajanga. Anampy an'ny LGCO Plus ny Kosfa ary ny otiva loatra mangoro no any Mahajanga. Taorin'izay dia nataony antsapaka ho an'ireo ekipa efatra ambiny, ka toy izao ny vokatra, izany hoe no endriky ny lopa efa dalana ho an'ny telomakopy de Madagasikara amin'ity taona ity. Any amin'ny kianja rehibe manjara Mahajanga dia voalahatra hifandona amin'ny fosa junior ny Tampor Berger, izay hiaraka amin'ny lalaon'ny otiva amin'ny Jet Mada. Any amin'ny kianjana mpasambazaha fianarantsoa kosa no hifampikatroka ny LGCO Plus ny SADMA, ekipa samy avy eto Analamanga, izay hiaraka amin'ny fandonan'ny Kosfa amin'ny FC Ailagaka. Lalao izay samy tanterahana lahady ho avy izao. Ireo ekipa roa tafavoaka isaky ny City ihany no hifampikatroka amin'ny lohamarasadalana, izay ataony 5 novambra, any lahady 26 novambra kosa etsy amin'ny kianja Behimasina nanaovana ny lofa maranana. Tantara mitohy ny raharaha FC Rabaz sy Kosfa. Taorianana ny lehan'ny kodisy an'ny Fédération Malagasy taranja bola kitra an'ny FC Rabaz, fa nampiakatra kianja mpilao efatra tsy vita mutation, dia nivoaka tamin'ny fanginana indray ity ekipa ny ligna Tsimatsinanana ity. Nentiny teo anatrehan'ny mpanao gazeta ny tatitry ny valin'ny fangatahan'ny kodisy mikasika ireo mpilalao efatra amin'ny rahalahy. Lettre de délibération ny chambre annoncée, attestation de délibération ny Rabe Mananjary Andritiny, lettre de sortie ny Jimmy Radabson, lettre de sortie ny Ivan, de lettre de fanambarana ny daty tamin'ny 25 septembre, décision ny 0 numéro 2 avy amin'ny lettre ny avy amin'ny lettre de recours. Izay zany no lazany aminareo manaraka ny ty vaovaoko hoe nanahoana izy zay. Rabaza zany tsy nijanona fa de nanohy ny recours atreto, de miandry ny valina ny recours sika eto, izay vao mety mandenga amin'ny bolina. Notsindriny filohan'ny FC Rabaza teto fa mbola mpiasa ny ivon'ny kommune Rino Cécilil, fa nindramin'izy ireo fotsiny mba natevina ny ekipany. Ry Ivan sy Jimmy Konde kosa dia mpilalao efa tapitrasa sy fanarana tany ivelana, ka tsy mila ny CTI na taratasy fanarana iraisam-pirenena mba hahafany milalao amina kloba hafa. Ny FC Rabaza nge sanao Coupe d'Afrique ka ilana CTI. Sanao Coupe d'Afrique ny FC Rabaza fa ry joueur reo miala eto, miconditionner ry joueur reto miala eto, verineto izy sandoava fo. Dia dikan'izany transfert zany, mbola mandoa vola ianao. Joueur mbola ilaina zany ohatra ny anao signatirana deux ans tany izy de un an vitany, de amidin'le olona izy, amidiny aty amin'ny FC Rabaza. Ireo joueur reo hoe joueur avy aty reo, izay no nandefan'ireo verina makaty, verina amin'ny pays natale. Tsy ilaina angamba ny CTI eo amin'io zavatra rehetrarehetra io, raha lalàna ny mijery. Fa lettre de libération a de mazava be ny lettre de libération hoe toute le club tsy engagé zany izy ama afaka mandeha amin'izay club alehany. Opelna ny fafantarana izy akoko zany. Io sy voafetra ary io na ramatoa manao na raha atitra amin'ny 60 ans manao fa Opelna ny lalàna ny Opelna zany mba fantatra ihany. Raha championnat io mety ho azo zerevana zany fa samby nahafantatra an'io fa Opelna koa. Na zaza kely ampidirinao raha fa mahazaka an'ilay izy izy de fa zay. Opelina io nafoko tany manao ao, na société manao ao, de izay ny lalàna an'ilay Opelna fa raha ho asarotiny izy de izay. Entitra avy teo amin'ny filohan'ny FC Rabaza namarina ny resadresany, fa dia ho amin'ny fianarantsoa izy ireo ka hiakatra kianja mba hihaona amin'ny FC Ailakaka hisolo an'ny Kosfa na hiaraka amin'ny Kosfa. Tena mampanahirana an'ity resaka ity mantsy aloha le mety efa misy lonilony mialoha na kakay angamba dia ampiasaina ny lalàna mba hahazahoan'ny an-dany na ny ankilan'ny tombony. Mampatsiahy ihany resaka bola kitra eo amin'ny fifandonan'ny Sénégal sy Afrique du Sud izy ity. Raha mahafantatra tsika dia mitadio kely izay tantara zay a, natao ny famerenana an'io bola io, hatao ny famerenana ny matsa efa vita tamin'ny folo volana rasa tany tapitra anatin'ny mondial 2018 Afrique du Sud contre Sénégal, satria tamin'io matsa tamin'ny voalohany io dia nandresy Afrique du Sud, nandresy Rosy ray noho ny tandrevaka nataon'ny arbitre zay bola tsy tokony ho penalty a, dia natao penalty satria nidona teo amin'ny lohan'ny Koulibaly ilay izy défense-n'ny Sénégal, dia hoe penalty ozy ny arbitre. Avy eo rehefa nitsaraina tany amin'ny FIFA tany a, voasazy ry arbitre ary dia averina hono le matsy raharaha be mbola tsy nisy teo amin'ny FIFA mihitsy zany, le miteraka n'le olana araky ny lalàna ohatra nytony zavatra misy atony, le antsoina amin'ny teny frantsay hoe jurisprudence ilay izy a. Dia amiko zany aleo angamba fifampiresahana ihany no andaminana an'io e, fa raha samy lalàna samy anodikodina an'io ianareo dia tsy tavavoaka eo tsika. Zay indrindra mantsy. Dao ary hivadika zanam-pandarana hafa ho ianao.
Andro natokana ho an'ilay tatsambo espagnol Christophe Colomb androany fasivin'ny volana oktobra. Nanontaniana tato amin'ny hoe ianao ny hoe inona mampiavaka ity tatsambo ity teo amin'ny fiainany, sy ndaro jerentsika ny mety ho valina izany amin'ireto sary manaraka ireto. Tatsambo izy dia izy nahitany kontinanta Amerika voalohany. Tsy haiko e, tena tsy fantatro izany. Tena mbola tsy haino. Christophe Colomb. Tatsambo sa tsy diso atao zay fahalalako azy. Nampalaza an'izany Christophe Colomb izany a, tatsambo izy dia izy no nahitany Amerika voalohany. Zay zao no tsy haiko. Tena ohatrany tsy fantako izany, tsy fantako mihitsy. Mba nianarana fahiny dia izay izany nanao ny découverte any Amerika. Sady intsony fa efa ela be tamin'izany mbola kely, tamin'ny mbola nianatra histoire de France mbola nianatra an'izany. Lasa ohatrany miteny ohatrany eropeana tsika rehetrarehetra hoe izy nahita any Amerika voalohany. Efa nisy olombelona nahita any Amerika ko fa hoe eropeana nga nahita any Amerika voalohany, satria raha ny tantara dia izay a. Fa misy efa historien koa miteny fa efa nisy eropeana hafa talohany efa nahita any Amerika. Tsy nafantatra hoe kontinanta amerikana izy tamin'izany. Ie, raha namarika anazy tokoa moa izany izay fahitany ny kontinanta amerikana tamin'ny taona roa amby sivifolo sy efajato sy arivo 1492, ary Bahamasa no tena hoe tanàna hitany voalohany tamin'izany. Tany amin'ny klasy ambany tany no tena hoe nianarana an'izany raha ho antsika izay nandalo izany fianarana teny amin'ny Karabola klasy de quatrième ihany koa nandalo an'izany ihany koa. Verimberina foana izay hatramin'ny klasy ety ambony ary izay indrindra mantsy. Andao ohatra hanohy ny fotoana isika dia ny asolita no jerevantsika. Fiaramandeha amin'ny herin'ny masoandro no entina aminao ato anatin'ny zanam-pandaharana. Nisy indray ny fifaninanana natokana ho an'izay fiaramandeha amin'ny herin'ny masoandro izay tao Aostralia, ary ndao arahana ny sary mikasika izay. Voilà peut-être le véhicule de World Solar Challenge no loahevitra no raisina tamin'ity fifaninanana ity, nomena vahana tamin'izany tahaka ny fanao isantaona ireo fiara mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Manodidina ny 70 teneo ireo fiara nandray anjara, namakivaky any Aostralia izy ireo. Mahatratratra any amin'ny 3000 kilometatra ny alavirandarana hodiavin'ireo mpifaninana. Isan'ireo nibata ny amboara tamin'ny fifaninanana natao farany, ary mbola nandray anjara tamin'ity fifaninanana ity ny ekipa Njinoan Solar. Niavaka tokoa tamin'ity taona ity, samy manana ny endriny ireo fiara rehetra. Ny anay koa tsy ambaka an'izany, mandeha tsara tsy misy atahotrana amin'ny fiaranay. Anao izay fomba rehetra izahay mba hivoaka mpandresy, matoky tanteraka izahay. Marina fa tao anatin'ny 330 ora no nanaovany Union Solar ny fifaninanana farany teo. Izay mikasika n'iny, azo ambara hoe zava-baovao ary efa zavatra tokony hirosoana izay fampiasana ny herin'ny masoandro eo amin'nivon'ny fifamovoizana. Aro atsoatsy io dia hiparitaka eran'izao tontolo izao fa amendrasitsika fa ho avy ety amintsika io e. Mety tsy atao anatin'ny 5 taona angamba fa mety mihoatra an'izany. Mamarana fotoantsika ijery indray ny meteo. Ny vinavina ny toetry ny andro ho an'ny talata fahafolo ny volana oktobra izao no hojerevantsika isy ny fifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro amin'ireo ankabeazan'ny renivohipartany eto Madagasikara isy ny rotsakorana vinavinaina any amin'ny faritry Toamasina mandidina ny 430 degré ny mampanambony Antoliara, ary mafana dia mafana ao Antsirabe raha ny fandalovanay tamin'ny faran'ny herinandro iny, na dia hoe vinavinaina ho 30 degré mampanambony ambany indrindra maraina sy hariva moa no nahitana an'izay, fa rehefa atoandro dia mafana be ao Antsirabe. 30 zao io Antsirabe io ny atoandro.
any hosy ary zao Francis Turbo dia efa misy tamin'ny fandalovana tany tamin'ny farany an'azy dia ny rivotra ny tenany bana tamin'izay nandalo tany tamin'ny bana amin'ny fanana rivotra mangatsika ay rivotra mangatsika tahaka ny hoe mangatsika ohatra ny hoe any Tsirabe mihitsy ndray izany any hosy satria ireny fatra ireny manko dia tafiditra ao anatin'ny hoe moyen ouest satria efa hianatsimo any varavarana misokatra ho any anatsimo ary tafiditra soa matsara misy couloira ny rivotra mangatsika avy any amin'ny alize avy ety amitsimo atsinana any Madagasikara tonga dia mitomboka amin'iny hosy iny misy lalana raha teo mampitohy ny farafangana sy osy e fantatsika zany any lalana iny mandehana ny rivotra mandeha taxi borosy ny pesta azafady a tonga ny famarana ny fotoana Francis Turbo mba misy zavatra iangaviako kely ny teknisianao raha afaka misere kely ny sariko a fa sady mijery ny sariko a io a no mieritreritra fa dia Nelson Mandela izao Nelson Mandela izao paoziko zao tompo eto avy mahita an'le izy ary dia ny zavatra vao mariko dia ti ametraka fanontaniana amin'nyjery hoe afaka mipodcaste moa zany tsika afaka mijery an'ity fandarany ity amin'ny fotoana manaraka ao anatin'ny internet ve azo atao tsara mihitsy mbatsara hoe mba homentsika ny mpijery angamba zay adresse zay ao amin'ny youtube ao Francis Turbo a tsindrina ny hoe youtube.com ary dia mitady ny hoe logit na ny juimine izany dia ao no mahita ny fandarana tamin'nyity andro anty efa netriretiko hatramin'ny maraina satria akanjo anaovako maraina fôr matsy no etiko aty mandrapariviny ny andro e ity akanjo sy dia antsoina hoe akanjo batika avy any indonesie tena avy any Surabaya izy ity satria any Sumatra tsy mahalala olona any a fa any Surabaya misy olona fantatra ary afaka ampitonana zany raha ohatra ka mila ianareo a fa dia nijery an'izao sariko zao a dia hitako tena Nelson Mandela ilay izy ary ny zavatra mibana ny saiko androany tontolo ny andro dia resaka momba ny fandriam-pahalemana resaka momba ny arma nucléaire ny fitaovam-piadiana nucléary satria dia navoaka ny zay ngamba no maranako azy a navoaka ny comité nobel fa ny fikambanana antsoina hoe ican no homena ny prix nobel de la paix tamin'ity taona ity ary dia io fikambanana io dia ivondronana fikambanana maromaro zay miady amin'ny fanafoanana miady ho amin'ny fanafoanana ny fitaovam-piadiana nokleary eto ambonin'ity tany ity nofinofy izany ane hoy ny sasany na iza koa aza miteny an'izany satria dia misy ny mizana tsindrianila misy ny sonia efa nyfanaovan'ireo firenena rehetra teto ambonin'ny tany teto 20% ireo nanao sonia ireo tsy ao anatin'ireo olona nanao sonia ireo ireo firenena sivy eto ambonin'ny tany manana fitaovam-piadiana nokleara mampalahelo ny zany sady matezitra ary nyteny mihitsy ilay olona anankiray zay nanisy kommentaira moa zany raha nanana fitaovam-piadiana nokleara iraka tamin'ny androny Saddam Hussein tsy nahasana nafika azy mihitsy ny Etats-Unis raha nanana fitaovam-piadiana nokleara i Libia tamin'ny andron'ny Kadafi tsy nahasana nafika azy ny tandrefana tarihin'ny frantsa noho izany izay no mahatonga ny korea varatra ingia Kim Jong Un hanindraindra handrangaranga hoe zay manana tandremo a satria tadiatadiavin'ny amerikana nefa hotafihana ndray le rony zao za tompoko dia momba ny politika iranianna hanana an'izay arma nucléaire zay satria tsy hoentiny hanafihany io tompoko fa hoentiny handanjalanjana ny hery anananareo mavesatra rehetra dia reto avy zany Etats-Unis zay manana amanarivony mihitsy tete nucléaire eo Angletera eo i Frantsa eo Israely zay miady amin'ny fanandrina amin'ny Iran mihitsy amin'izao fotoana izao fa manambanambana amin'io ka hoanana ianao mitadiavinao fa ny iranianna tsy anana eo koa nefa i Inde manana i Pakistan koa manana dia mbola misy firenena anakiroa tsatitiko manana ihany koa noho izany ny fanananananaio a tsy hoe hoentina hanafihana fa hoentina itenenana amin'ny matanjaka hoe zay manana fa tandremo a sao dia kitikitihanareo zay no mbola mampatanjaka an'le rony ao atandrefanao hoe raha vao madiditra eo nareo anapoanay a anisan'ny ohatra an'izany nanaovany an'ilay fihetsika tsy motina sady nahasosotra tany Nagasaki sy Hiroshima tamin'ny 5/7/7 tsy mahafaly ary ny tompoko fa dia aoka samy eritreritra Nelson Mandela eny ary madiba ary dia izay teninao zay angoa no mamarana ny fotoanantsika amin'ity takarivy ity a isaoranay anao tsy nysaraka taminay a ary toy izao hatrany izay satria dia mbola misy ny fandarana amin'ny toy eto amin'ny Jumine rahapitso fotoanantsika eto amin'ny logité hatrany veloma tompoko hoy rado fa ny volo fotsiko ny ketriketrinandriko afeny defeno azonao zany veloma tompoko akatona
Telma, safid que numéro 1 malagasy. Tendance Meubles, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meubles, la qualité à petit prix. Valérie Wambandi, Villa Prado Antanmen. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène. Manul Chano, mi logité. Esmia vous a présenté le JT. Tsakitsaky chin-chin miaraka amin'ny JT. Chin-chin, tiko loatra. Na jio citron indray izao ny vaovao. Vovon-tsavony misy hanitra voasary makirana ary triple action ihany koa. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny JT. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres.